Amen Miarahaba antsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo dia tononina amintsika tsirairay avy ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy ary ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Misaotra an'Andriamanitra isika tafahoana indray amin'izao amin'ny alalan'ny vidéo tahaka izao ka dia hifampahery, hifampizara ny sitrapon'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra indray androany. Apetrako sady ny fanontaniana sady lohateny ny fiaraha-mivavaka sy ny fampaherezana ataontsika androany hoe miandry valim-bavaka ve ianao? Miandry valim-bavaka ve isika? Miandry valim-bavaka ve izaho? Hiary hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra tsara indrindra, ry Jesosy Kristy, Fanahy Masina, misaotra Anao mandrakariva izay, midera sy mankalaza amin'ny voninahitra Anao Tompo, amin'ny fiasanao, amin'ny famindram-ponao, amin'ny fitantananao ny fiainanay tsirairay avy. Ianao no mamelona anay, Ianao no mikarakara, ka mbola afahanay manatanteraka ny asanao ary indrindra mihaino izao fampaherezana izao, Ianao no mampahery, Ianao no miteny, ka dia hirao ny Fanahinao Masina, aoka tsy hisy ambara afa tsy ny sitraponao, aoka tsy hisy ho henonay afa tsy ny feonao irery ihany, ampahangino izay tsy anao rehetra amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta, ary mitenena araka ny fombanao fa vonoiko ihany koa ny mpanomponao, misaotra indrindra, Aleloia, Amen. Amen. Dia araka ny lohateny efa nambara teo dia ny ho ifampizarantsika izany dia hoe miandry valim-bavaka ve ianao? Miandry valim-bavaka ve izaho? Miandry valim-bavaka ve isika? Inona no tokony atao eo anatrehan'izany hoe fiandrasana valim-bavaka izany? Inona no takian'Andriamanitra? Inona no takian'ny Tompo eo am-piandrasana ny valim-bavaka na hoe raha te hahazo ny valim-bavaka ihany koa araka ny sitrapon'Andriamanitra indrindra indrindra dia hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny tantara faharoa toko fahafito ny andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-15. Tenin'Andriamanitra henontsika matetika izy io fa androany dia azavain'ny Tompo sy ambaran'ny Tompo hoe miandry valim-bavaka ve isika, inona no tokony ataontsika eo anatrehan'ny fiandrasana valim-bavaka na hoe raha te hahazo ny valim-bavaka avy amin'Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy. Toy izany no nahavitan'i Solomona ny tranon'ny Tompo sy ny lapan'andriana, ary samy nataon'i Solomona lavorary avokoa izay rehetra efa noheveriny hatao tao an-tranon'ny Tompo sy tao an-dapany. Ary ny Tompo niseho tamin'i Solomona nony alina ka nanao taminy hoe, Efa reko ny vavakao ary efa nofidiko ho ahy ity firenena fitoerana fitoerana ity ho trano fanateram-panatitra. Koa indro, raha mampihantona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka na asiako mandany ny tany sy ny valala, na anaterako areti-mandringana ny oloko, raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako ho avy hanetry tena, ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hihaino any an-danitra Aho ka hamela ny helony ary hahasitrana ny taniny. Teo amin'ny andininy faha 14 no vakintsika, avy eo mety mbola hotohizantsika moa izany. Tenin'Andriamanitra ataontsika mety hoe efa hay tsianjery ary izany fa amin'ny olona maro, amin'ny kristiana na amin'ny olona mpanara-dia azo atao hoe mafimafy moa izany ilay fiteny azy hoe manara-dia fotsiny eo amin'ny sehatry ny fiaraha-mivavaka eo am-piangonana. Efa misy tompon'andraikitra eo, efa ireo ry zareo ilay dekona, diakona, ny ny mpiandry, efa ireo ny pasteur fa ry zareo no lazaina fa olona izay nantsoina amin'ny anaran'Andriamanitra. Fa ny kristiana be sy maro dia matetika mieritreritra hoe tsy anjaranay izany ny mivavaka sy miandry valim-bavaka fa anjaran-dry zareo izay nantsoina amin'ny anarako. Eto ny tantara faharoa ity dia. tamin'ny nitokanana ny tempoly. Ary io tenin'Andriamanitra io dia natao ho an'ny zanak'Israely sy ho an'ny olona rehetra izay Israelianina izany, Jiosy, teo amin'ny sehatry ny niaraka tamin'i Solomona. Dia araka ny teny teo izany, vao vita ny ny tempoly sy ny lapan'andriana dia napetraka tamin'Andriamanitra izany ho notokanana. Dia nanao fety be ry zareo, nanao fihaonana sy fandaminana fa noho ny alina hozy izy andininy faha 12. Ary ny Tompo dia niseho tamin'i Solomona noho ny alina ka nanao taminy hoe, Misy zavatra tsindriana kely ihany koa izany fa matetika ny valim-bavaka na ny fisehoan'Andriamanitra tsy dia hoe ary ho hitantsika mazava dia hita ampahibemaso dia iny ny olona misy miteny amintsika na manambara amintsika fa rehefa tena tafahoana amin'ny Tompo tsika tsirairay avy ao anatin'ny fahamasinana sy fahamarinana tahaka ny niomanan'i Solomona teto, tena niomana izy, be dia be ny fiomanana azontsika vakiana ny eo aloha eo fa lavalava, betsaka ny fiomanana nataony fa tonga Andriamanitra niteny taminy namaly vavaka. Izay izany no tena anton'ny hisehoan'Andriamanitra hamaly vavaka. Ary izay no tena tanjontsika kristiana rehefa miaraka amin'i Jesosy, inona moa no tena ezaka atao, inona moa no tena tokony hoe andrasana foana fa tsy ny mba ahafahantsika miresaka amin'Andriamanitra, dikany hoe miresaka amin'Andriamanitra, rehefa miresaka ianao izany miteny, mangataka vavaka, dia tonga ny Tompo mamaly vavaka. Izay no tena zava-dehibe. Ary valim-bavaka araka izay heverintsika. Izay aloha amin'ny ankapobeny fa ho hitantsika eto hoe inona ny valim-bavaka ataon'ny Tompo. Dia hoy izy ny Tompo hoe, Efa reko ny vavakao ary efa nofidiko ho ahy ity fitoerana ity ho trano fanateram-panatitra. Ajanontsika kely eto ihany koa izany fa araka ny teny teo raha hovakintsika misy tenin'Andriamanitra be dia be mamaky eo fa Tam-boalohany io tempoly io dia neverina tena hoe tena tsara ao Andriamanitra ary tao mihitsy izy naneho ny voninahiny namaly vavaka fa noho ny nataon'ny olona tsinontsinona na le tempoly ary nataon'ny olona fivarotana araka ny fiteny mihitsy hoe nanaovana business natao fivarotana dia ao no nanaovan'ny olona varotra sy fanararaotana fa Jesosy niteny mihitsy hoe ny dioviny aloha Alohan'ny nampianariny tao, efa nisy fampianarana amin'izany teto an, rehefa alohan'ny niditra tao Jesosy na nampianatra dia nodioviny, nesoriny daholo ireo zavatra rehetra rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ireo an, izay vao nanomboka nampianatra tao Izy. Fa na izany ary dia niteny Izy hoe ho ravan'Andriamanitra io, ho rava io, tahaka ny ohatra nataony hoe ho rava mandritry ny telo andro aho, fa ho atsangako ao anatin'ny telo andro aho, dia ny nahafatesany izany an, sy ny nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Dia araka izay teny izay izany, anaty fonosana kely aho fa tenin'Andriamanitra manasa antsika hieno ny vidéo maromaro ao anatin'ny fiaraha-mivavaka vidéo ity izany amin'ity hoe Ho avy Jesosy Kristy miomàna ianao an! Fa efa nazavaina, misy betsaka ny fanazavana fa isika izao an, ny tsirairay avy no atao hoe tempolin'Andriamanitra, isika no tempolin'ny Fanahy Masina ary dia isika izao izany an no atongavan'ny valim-bavaka, ny tsirairay avy no miandry ny valim-bavaka avy amin'Andriamanitra. Andininy fahatelo ambin'ny folo, Koa indro raha mampiantona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka, na asaiko mandany ny tany ny valala, na anaterako areti-mandringana ny oloko. Mahagaga hoe tonga Andriamanitra hamaly vavaka. Niteny tamin'i Solomona izy, tsy niteny izy hoe tsara ilay zavatra nomaninareo, Tena nahafinaritra ny fiomananareo ny fety nataonareo teo ka tonga ako a, zao no ataoko anareo tonga de valim-bavaka, fitahiana, fiadanana, fahasoavana, zany no resahana foana manko rehefa amin'ny olona hoe rehefa manatona an'Andriamanitra ka hiandry valim-bavaka tonga de fahasoavana io, fitahiana io an, fa ny tenin'Andriamanitra nahagaga eto an, fa hoy izy hoe. Raha mampiantona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka. Midika izany fa amin'ny fanarahana ny Tompo dia tsy tonga dia ny fahasoavana, ny fitahiana, ny fiadanana. Mandeha araka izay tianao atao ianao fa ny olona manantona an'ilay pasitera ianao dia nentin'ny pasitera am-bavaka, nentin'ilay mpanompon'Andriamanitra am-bavaka ny ny fiainanay dia niteny mihitsy izy, ho avy ny fitahianao, ho avy ny fitahiana fa nihaino Andriamanitra. Fa misy fitakiana, miandry valim-bavaka ve tsika dia ho hitantsika eo izany ilay izy fa Andriamanitra nanisy zavatra amin'izao fiainana izao, hita hitantsika amin'izao fiainana izao an, miaraka amin'ny ety amin'izao tontolo izao izy no ahitantsika fahoriana fa matokia fa za fa nandresy izao tontolo izao. Fa hitantsika fa amin'izao fiainana iainantsika izao an, dia miseho izany rehetra izany, mihantona ny andro ka tsy misy ranonorana latsaka. Niainana izany, rehefa tsisy ranonorana dia tena nitebiteby ary tsy midika izany fa Tsy nivavaka na tsy niomana le kristiana nandritry ny andro mafana teo na hoe tonga ny orana tondra-drano fa misy zany alefa asehon'Andriamanitra zany na saiky mandany ny tany ny valala zany hoe misy ny mosary misy ny fahoriana amin'ny sakafo amin'ny mety manana amin'izao fiainana izao tena alefan'Andriamanitra any Raha mampiantona ny andro aho izy, za no hampiantona ny andro, za no mandany ny tany amin'ny valala ary hanaterako areti-mandringana ny oloko. Mahagaga mihitsy izany hoe valim-bavaka dia Andriamanitra indray manisy areti-mandringana ho anaterany. Fa inona no takiany raha miandry valim-bavaka isika? Dia hoy izy hoe, andininy fahefatra ambin'ny folo izay haintsika tsara izany hoe, fa raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena. Raha ny oloko, io zany misy fampitandremana ihany hoe raha tena hoe olona izay nantsoina amin'ny anaran'Andriamanitra, io misy miteny foana satria tsy ho tratra ilay fanazavana lava ny amin'ny hoe maha zanak'Andriamanitra antsika. Rehefa tenenina isika hoe zanak'Andriamanitra dia menatra sy misalasala fa rehefa tena manolo-tena, mibebaka, manara-dia ny Tompo tsika dia mahasahy hoe zanak'Andriamanitra dia izay ilay hoe olona nantsoina amin'ny anarany, izay ilay hoe tempolin'Andriamanitra, tempolin'ny Fanahy Masina, dia inona no ataony hozy izy? Ho avy hanetry tena aloha. Izay izany ary miandry valim-bavaka tsika dia manetre tena. Inona ilay fanetren-tena? Ohatra anankiray mba tsy betsaka ny fanetren-tena azo resahana hoe izay manetry tena no asandratra, izay manandra-tena no aetry, izay te ho lehibe aminareo hozy Jesosy no aoka ho hanompo azy rehetra. Ary na Jesosy ary dia nanasa ny tongony mpianatra, fantatsika tsara izany. Fa ohatra anankiray ao Matio toko faha 26 amin'io resaka fanetren-tena io. Vakintsika ny Matio toko faha 26, dia ho vakiko manomboka ao amin'ny andininy faha 36 ka hatramin'ny faha 39 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy mbamin'ny mpianany dia tonga tao amin'ny saha anankiray atao hoe Getsemane, ary hoy Izy tamin'ny mpianany, Mipetraha eto aloha ianareo raha mbola mankeroa hivavaka Aho. Eo izany aloha dia efa misy fanetren-tena miaraka amin'i Jesosy an. Rehefa miteny ny Tompo hoe mipetraha aloha ny sasany aminareo dia mipetraka. Fa tsy miteny hoe fa maninona no napetraka izay an, fa maninona nareo vitsivitsy ihany no mandeha, fa izay an le manaiky ny tenin'Andriamanitra, Jesosy eto no miteny dia manaiky ny tenin'i Jesosy. Izay anisan'ny fanetren-tena voalohany. Vakintsika ny andininy faha 37, Ary nitondra ta an'i Petera mbamin'izy roalahy zanak'i Zebedio izy, dia nalahelo tam-po am-po sy ory indrindra. Efa nitenenina teo moa izany fa raha misy fandaminana eo amin'ny fitantanana, amin'ny fiaraha-mivavaka, amin'ny fitantanana, dia mila manetry tena fa ny Tompo no mandamina araka ny iraka ny Fanahy Masina, dia nalahelo tao am-po izy sy ory indrindra, dia hoy izy taminy, Fadiranovana loatra ny fanahiko, toy ny efa ho faty, mitoera eto ka miaraha miari-tory amiko. Mbola miteny ihany izany ny Tompo, manao fandaminana, mitoera eto, ndao tsika ary hivavaka, mbola ho hazavaina eo amin'izay avy eo ny hoe inona ny fitakiana hafa eo am-piandrasana valim-bavaka. Fa ilay fanetren-tena no resahantsika eto, manaiky ny fandaminan'ny Tompo, andininy fahatelo 39 indrindra indrindra, ary nony nandroso kelikely izy dia niankohoka ka nivavaka. Vavaka hoe, Raiko ô, raha azo atao dia aoka esorina amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko anie no atao fa ny anao. Eto ilay fanetren-tena nataon'i Jesosy, Jesosy Zanak'Andriamanitra, Andriamanitra dia niankohoka. Amin'ny fiteny hafa izy dia tena hoe nianjera tamin'ny tany dia na inona moa izy teo, nametraka ny lohany tamin'ny tany izany, tena hoe niankohoka. Ary tamin'io fotoana io na ny hatsembohan'i Jesosy aza lasa rà. Fa tena hoe niankohoka. Mila manetry tena izany an. Izay tena hoe fanetren-tena eo anatrehan'Andriamanitra rehefa mivavaka aminy an. Io dia ao anatin'ilay hoe famarinana, fampaherezana antsika koa. Fa raha mivavaka amin'ny Tompo tsika, marina eo ny fiderana, afaka mitsangana, afaka mandroaka ny devoly amin'ny fitsanganana, fa ny fanetren-tena mandohalika mivavaka eo anatrehan'ny Tompo an, izany an tena hoe zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Ny olona indraindray dia noho ny fatahorana ny olona, fatahorana ny mpanjaka dia mandohalika, manetry tena eo anatrehan'ny olona na mpanjaka. Mbola misy izao amin'izao fotoana izao fa tamin'ny andro taloha izy no tena nifeno. Fantatsika tsara fa Daniela sy ireo namany dia tsy nety niankohoka sy niandohalika teo anatrehan'ny olombelona teo amin'ny mpanjaka. Fa Andriamanitra irery ihany no andohalehantsika. Ary Jesosy dia niankohoka teo an'Andriamanitra ka nivavaka hoy Izy hoe, Aoka tsy ny sitrapoko, esorina amiko, raha azo atao izy, esorina amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko anie no atao fa ny Anao. Izay izany ilay fanetren-tena koa. Efa misy programantsika, fandaminantsika ny amin'ny nametraka vavaka tamin'Andriamanitra fa tsy ny sitrapontsika no atao fa ny sitrapon'Andriamanitra. Raha nametraka ny Nampiantona ny orana izy, nanisy ny valala izy, nanisy ny areti-mandingana avy aminy izany, ka aoka tsy ny sitrapontsika no atao fa ny sitrapon'Andriamanitra. Andalovantsika izany an kristiana ny fahasarotana eo amin'ny fiainana, ny aretina, fa sitrapon'Andriamanitra manana fa fombany izy. Fa na izany koa ary an, efa nisy fampianarana ihany averina foana fa Nomen'i Jesosy fahefana isika. Jesosy efa niteny hoe omena ahy ny fahefana rehetra hatrany an-danitra ka hatrety an-tany, dia nomeny antsika koa mpianatra kristiana, dia mandehana hozy izy mitoria filazantsara ary mandroaha ny asan'ny devoly mametra-tanana marary fa ho sitrany ireny. Fahefana nomen'ny Tompo izany fa Manana ny sitrapony izy, tsy midika izany fa ho tanteraraka tanteraka araka izay sitrapontsika sy eritreritsika fa fantatr'Andriamanitra ny fomba fiasa. Izay izany no eo am-piandrasana valim-bavaka dia manetry tena ary ny fanetren-tena voalohany dia ny mandohalika. Mandohalika moa izany inona no atao hoe mandohalika? Dia ny vavaka. Ary aorianan'izay Jesosy dia nandohalika mivavaka. teo anatrehan'ny Rainy. Dia taoriana kelin'izay, ao amin'ny Tenin'Andriamanitra izany ny andininy fahefatra ambin'ny folo io hoe, Izay olona nantsoina amin'ny anarako dia hanetry tena ka hivavaka. Izay izany fitakiana faharoa eo am-piandrasana valim-bavaka, mivavaka ihany koa. Na efa napetraka tamin'ny Tompo ary hoe, na mbola tsy mivavaka nareo hozy izy dia efa fantatro, fantatry ny Ray izay tokony ho anareo. Na rehefa mivavaka ianareo dia efa minoa Fa ny tian'ny Tompo hoe manetre-tena, miandrasa am-panetre-tena ary mivavaha mandrakariva mba tsy ho reraka. Izay ilay hoe nasain'i Arthur ny mpianany niandra valim-bavaka. Mafy ny nahazo an'i Jesosy tamin'ity alohan'izy ho faty nosamborana azy tamin'io fotoana io. Ary tena niteny mihitsy izy hoe ory, tena malahelo ny fanahiny sy ny fony. Mafy ny nahazo azy fa Nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra izy ary nivavaka nanaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Tsika izany eo anatrehan'ny zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia mila manetry tena ary indrindra mahery, miari-tory, miareta-tory mivavaka nareo hozy izy mba tsy hidiran'ny fakam-panahy. Ny fakam-panahy io dia vetivety mihitsy amin'ny fomba rehetra rehetra, ny devoly hozy izy dia mierina tahaka ny liona, miandry eo am-baravaran'ny fonao Rehefa tsy azony amin'ny zavatra anankiray ianao, tsy azony amin'ny vadinao, tsy azony amin'ny zanakao, amin'ny asanao, amin'ny fiainanao isan'andro, hitadiavany hevitra foana ianao hamandrihana anao. Hamandrihana antsika izany tahaka ny nanaovany an'i Jesosy. Fa mila mivavaka mandrakariva. Dia miomana, manetry tena ary indrindra koa hitady ny tavako hozy izy, mitady ny tavan'Andriamanitra izany, izay ilay hoe mazoto mamaky ny tenin'Andriamanitra. Mazoto mitady an'Andriamanitra, raha tsy mahafantatra ny tenin'Andriamanitra isika, ahoana moa no ahafahantsika mandresy? Tsika hozy izy tsy miady amin'ny nofo aman-dra, fanapahana eny amin'izao tontolo izao, izay mila fantatsika izany. Raha misy zavatra miseho amin'ny fiainantsika, ady atrehantsika eo amin'ny fiarahamonina, tsy ny nofo aman-dra no iadivantsika fa ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Ka dia vakintsika izany any amin'ny, saika manasa anao hamaky an'izany aho, any amin'ny Efesiana toko fahenina. Dia raiso daholo hozy izy ny fiadiana, misy fiadiana maro ao, anisan'izany ny finoana, ny vavaka, indrindra ny ny tenin'Andriamanitra. Mila mandray ny tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny tenin'Andriamanitra isika ahafahantsika mandresy, manala ny asan'ny maizina rehetra, manapatapaka ny asan'ny, inona moa izy teo, manakana ny fandrika sy ny zana-tsipìkan'i Satana hozy izy. Manery tena hivavaka hitady ny tavako. Ao anatin'izany koa ny vavaka, amin'izany mitady ny tavan'Andriamanitra izany araka ny teny teo dia miezaka hoe inona moa izany ny sitrapon'Andriamanitra, raha misy fahamarinana tenenintsika, tenenina amintsika dia manaiky, misy fandaminana ataon'ny Tompo dia manaiky, indraindray misy fahamarinana efa ambara fa izao no ahafahantsika mandroso, andraisantsika ny Fanahy Masina, ahazahoantsika ny valim-bavaka dia ny olona miteny fa ny anay izao no mahazatra anay, izao no fombanay ary mampalahelo io, misy toriteny sy fampianarana maro ny amin'ny fanompoan-tsampy. Tehirizina ny fanompoan-tsampy izay avy any amin'ny faritra tahaka izao, izao ny fiainanay, izao ny fiavianay, izay taranaka izao dia tsy azo ovana na dia efa kristianina manara-dia ny Tompo ara dia matahotra na tsy sahy na tena hoe mankatò mihitsy ny amin'ny fombafomba izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa ao anatin'ny fanompoan-tsampy. Izay ilay hoe mitady ny tavan'Andriamanitra dia miala amin'ny ratsy fanao hozy izy. Fahefatra izany, miala amin'ny ratsy fanao. Miala amin'ny ratsy fanaony. Izay vao hihaino dia hihaino any an-danitra aho ka hamela ny helony ary hahasitrana ny taniny. Inona ilay ratsy fanao an? Inona mahatonga ny olona hoe tsy tsy azo valim-bavaka koa izany? Ankoatra an'ireo izany dia vakintsika ny amin'ny Isaia toko faha Isaia toko faha 59. 59 hovakiko hatramin'ny andininy voalohany ka mety ho faranako any amin'ny andininy faha-11. Hazava hazavantsika mihitsy hoe inona ilay mitady ny tavan'Andriamanitra sy miala amin'ny ratsy fanao. Mbola misy koa any amin'ny Efesiana toko fahefatra avy eo fa izay aloha no vakintsika izany amin'ny Isaia toko faha-59. Hoe inona no mahatonga an'Andriamanitra tsy mamaly vavaka na manakana ny valim-bavaka Dia hoy ny Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy, Indro ny tanan'ny Tompo tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare, fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiankina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy, ary ny tananareo dia voaloto amin'ny ra, ary ny ratsan-tananareo amin'ny heloka. Ny molotrareo miteny lainga, ny lelanareo mibedibedy faharatsiana. Tsy misy mitory olona araka ny fahamarinana na mandahatra ny rariny araka izay mahatoky. Matoky ny tsy izy sy miteny zava-poana izy, torotoronina fampahoriana izy ka miteraka fandozana. Mikotrika ny atodin'ny menarana izy ary manenina ny tranonkala izay homana ny atodin'ireny dia ho faty fa raha poritra iny dia menarana no miporitsaka avy ao. Ny tranonkalany dia ny tranonkalany tsy azo atao fitafiana ary ny asany tsy mahatafy azy. Ny asany dia asa fampahoriana sy asan-doza no eo an-tanany. Ny tongony miriotra ho amin'ny ratsy sy mimaona handatsaka raha marina. Ny fisainany dia fisainana fampahoriana, fandravahana sy fandringanana no eo amin'ny alehany. Ny lalan'ny fiadanana tsy fantany. ary tsy misy rariny ao amin'ny alehany, lalana miolakolana ny lalany, ary na ka na iza na iza mandeha mandia amin'izany izany izany dia tsy mahita fiadanana. Ary noho izany dia lavitra antsika ny rariny ary ny fahamarinana tsy mahatratra antsika. Miandry ny mazava isika, nefa indro ny maizina, ary fahazavana fa mbola ao amin'ny maizim-pito ihany no andehanantsika. Mitsapatsapa manara-drindrina tahaka ny jamba isika, eny, mitsapatsapa tahaka ny tsy mana-maso, tafintohina amin'ny mitataovovonana tahaka ny amin'ny maizimaizina isika, ary eo amin'ny matanjaka dia tahaka ny maty isika. Isika rehetra mampierina tahaka ny bera ary mitoloko tokoa tahaka ny voromailala. Miandry ny rariny isika nefa tsy misy, ary ny famonjena nefa lavitra antsika izany. Azo vakiana hatramin'ny farany an! Fa tena zany mihitsy, hoe maninona no tsy tonga ny valim-bavaka dia noho ny fahotantsika, noho ny tsy fahamarinantsika, noho ny tsy fahatanterahana. Efa ambara amintsika izany izay hoe mila manery tena tahaka an'i Jesosy Kristy, manery tena, miala amin'ny fireharehana, miala amin'ny amin'ny fakam-panahy koa matetika hoe efa napetraka tamin'ny Tompo io, efa napetraka tamin'ny mpanompon'Andriamanitra io e. Efa nentin'ny ranona mihitsy, izy mihitsy, olona ohatran'izao no nitondra am-bavaka azy fa fa mila manery tena, indrindra ny tsirairay avy, tsika izay nantsoin'ny Tompo, tsika izany kristiana tsirairay avy izay tempolin'Andriamanitra, tempolin'ny Fanahy Masina, manery tena dia miandry ny valim-bavaka, mivavaka ary mitady ny Tompo, mazoto amin'ny famakiana ny Tenin'Andriamanitra, mitady an'Andriamanitra ary koa miala amin'ny ratsy fanao. Mbola tohizantsika amin'io ratsy fanao io amaraparanantsika anazy ihany koa ao amin'ny Efesianina toko fahefatra. Efesianina toko fahefatra Azo vakiana hatrany am-boalohany fa ho raisintsika manomboka amin'ny andininy faha-17. Andininy faha-17 no andraisantsika anazy ka hatramin'ny hatramin'ny farany mba hahitantsika hoe inona moa izany ilay hoe ratsy fanao ihany koa izay tokony hialana. Eto ny lohateny ary dia soratany amin'ny anaran'i Jesosy hoe fiainana araka ny maha zanaky ny mazava. Koa izao no lazaiko sady ambarako amin'ny Tompo, ny tsy mba andehananareo intsony tahaka ny fandehan'ny jentilisa, amin'ny fahafoanan'ny sainy, fa efa tonga maizin-tsaina sy olon-ko azy amin'ny fiainan'Andriamanitra ireny noho ny tsy fahalalana ny anatiny, noho ny hamafin'ny fony. dia olona tsy mahalala henatra intsony ka nanolo-tena ho amin'ny fijejojejoana hanao izay fahalotoana rehetra amin'ny fieremana. Fa ianareo kosa dia tsy mba toy izany no nianaranareo an'i Kristy, raha Izy tokoa no renareo ka tao Aminy no nampianarana anareo araka ny fahamarinana izay ao amin'i Jesosy, mba hialanareo ny toetrareo taloha araka ny fitondran-tenanareo fahiny izay mihasimba araka ny filàn'ny fitaka, fa mba ho havaozina kosa ianareo amin'ny fanahin'ny sainareo, ary mba hotafianareo ny toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana. Koa esory ny lainga, ka samia milaza ny marina amin'ny namany avy ianareo rehetra, fa samy isan'ny momba ny tenan'ny namantsika avokoa isika. Tezera fa aza manota, ary aoka tsy ho tratry ny masoandro milentika ny fahatezeranao. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly, aoka tsy nangalatra izay hangalatra intsony, tsy hangalatra intsony, aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony azafady, fa aleo hikely aina ka hiasa izay tsara amin'ny tanany mba hisy omeny izay tsy manana. Aoka tsy haloaka ny vavanareo izay teny maloto fa izay tsara ho fampandrosoana araka izay tokony hanaovana, mba hahazoan'ny mihaino fahasoavana. Ary aza mampalahelo ny Fanahy Masin'Andriamanitra izay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana. Esory aminareo ny fo lentika rehetra sy ny fahavinirana sy ny fahatezerana sy ny fitabatabahana sy ny fitenenan-dratsy ary ny lolompo rehetra, ary aoka samy hihalemy fanahy amin'ny namany avy ianareo ka hifampiantra sy hifamela heloka tahaka ny namelan'Andriamanitra ny helokareo ao amin'i Kristy. Izany. Mitovy mihitsy. Mitovy izany an, miditra somary amin'ny antsipiriany tsika fa raha tena haka ohatra amin'ny fiainana andavanandro tsika dia mbola ho lava ny amin'izany amin'izany hoe tsy amin'ny fiandrasana valim-bavaka izany. Ka dia hoy ny Tompo, amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo iny izany hoe, Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako ho avy hanery tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony, izay izy aho vao hihaino dia hihaino any an-danitra aho ka hamela ny helony. Rehefa mifona isika izay, misy famelan-keloka aloha izany eo amin'ny fiandrasana valim-bavaka, izay vao hanasitrana ny taniny any vao tena tonga ny valim-bavaka, ka dia mila miomana isika, mila miandry, any amin'ny Apokalypsy ihany dia efa miteny mihitsy koa ny Tompo fa Tsy ho an'ny olona ao anatin'ny fahotana, fijejojejoana sy ny fanompoan-tsampy sy ny fijangajangana ny fanjakan'Andriamanitra. Tsika kristiana dia miandry ilay fanjakan'Andriamanitra nampanantenan'ny Tompo. Tsy ho amin'izao fiainana izao ihany no andrasantsika valim-bavaka fa ny valim-bavaka voalohany andrasantsika dia ny fiverenan'i Jesosy eo amin'ny rahona lanitra. Ka tsika zao zany dia miomana mandrakariva miambina mba tsy isika tsirairay avy no tavela fa mba ho tafiditra eo anatrehan'ny Tompo, raha tonga Izy eny amin'ny rahon'ny lanitra dia ho tafakatra ary raha mbola tsy tonga Izy dia hahita ny voninahiny amin'ny fotoana izay iantsoiny antsika ihany koa. Ka dia ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, mahereza tompoko, mahazahoa, mahareta amin'ny fiandrasana ny valim-bavaka ary araho ny tenin'Andriamanitra, manetre tena, mivavaha, mitady an'Andriamanitra amin'ny fomba rehetra, indrindra fahafantarana ny tenin'Andriamanitra, ny fahamarinana sy ny fahamasinana, ary miala amin'ny ratsy fanao izy, dia hihaino antsika Izy ary hanome antsika valim-bavaka sy hamela ny helokintsika tsirairay avy. Misaotra indrindra, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Aleloia. Amen.